Atolotry ny Tapapirohana Production ho anao izao. Tsy hanin-jaza. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Ho velomin'i Ralala, Tapapirohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapapirohana. Anio no andro voalohany. Ahoana tsara hoe lty ry Mickaël a? Bevoka hoa Sarah. Hein! Moramora amin'lah ery izany manonona azy izany hoe bevoka. Mba fantatr'io saina kelin'lah io ve zao ny hoe vokatr'izany sa efa inona mihitsy ny ao amin'io tazon'ny tenda kelin'lah io e? Ka tsy maintsy hoe hivady izany izay fa inona indray moa e? Hanambady! Fa kilalao tahaky ny kivadivady fanaonay taloha fony fahazaza angaha ny fanambadiana ka idiran'izao body sy adala rehetra izao amin'lah? Zaza tsy misy saina mihitsy elah ty. Efa tarazon'izao fiarahamonina isian'ny lisany izao mihitsy ty maikamaika hanambady ty nefa zaza kely tsy mikatona loha malemy akory. Lasa alain'lah ny bokim-pianakaviana, aingan'lah. Humm ty fa atao inona zao ty? Zao, kajion'lah hoe firy taona zah nanambady an'i renin'lah ary firy taona izy tamin'izany? Tssle, tia maninona zao raha tonga dia lazainareo hoe firy taona fa mbola handany andro hikajy an'izany koa ve e? Satria tsy mahay mikajy alisany e! Matoa tonga ny vohoka. Tsy mahay mikajy ny halavan'ny fotoana higalabonana amin'ny maha tokan-tena na célibataire lisany. Dia mitetateta hiditra amin'ny tokantrano sahady. Ahoana vita ve lty le kajy e? Ah, 30 taona dada no nanambady ary 25 taona neny. Efa samy matotra sy niomana ho raim-pianakaviana sy ho renim-pianakaviana izay mivady tamin'ireo taona ireo. Ary nareo efa niomana ohatr'izany ve? Le ty angaha moa izany ilaina omanina be fa rehefa tonga ao dia efa hay ho azy e! Hain'ny hafa ve ka tsy ho hainay? Humm. Io di-dohan'lah io ihany no efa mampifamaly ahy amin'lah isan'andro ato. Di-doha tsy mankaiza akory nefa. Fisainana tematemaka tsy lasa lavitra. Jereo tsara ireny anabavin'lah ireny fa efa matotra tsara daholo vao niditra teo amin'ny sehatry ny fanambadiana. 25 taona Prisca ary 22 Nancy. Nefa hita tokoa fony fahazaza fa zaza matotra vonon-kiatrika fiainana izy. Eny e! Tsy dia olako loatra ny taona fa ny fahamatorana sy ny fahavononana ihany no mitondra an'io. Saingy tsy eken'ny saiko velively kosa ny ankizy 18 taona midina hiditra eo amin'ny fiainam-pianambadiana izany. Tsy andranandrana ny fiainana ry Mickaël a! Mihevera elah! Fa misy inona indray ato ny reko hatrany ivelany tabatabanareo ato e? Inona indray ny ditra nataonao ry Mika? Hanambady hono ny zanakao ramatoa ty ô! An? Ahoana tsara? Fa mitsetsy-n'inona koa ny sofin-dramatoa ty e? Efa hoe hanori-tokantrano hono ny zanakao fa te hahaleo tena sy hanana fiainana manokana tsy misy mpiteniteny. Za kosa tsy niteny hoe te haleo tena sy tsy te ho tenitenenina izany fa noho ny maha bevoka an'i Sarah no tsy maintsy hanambadiako azy. Za rahateo efa fantatry ny ray aman-dreniny ange e! Aza dia miteniteny foana ry lekely a! Angaha kilalao izany fanambadiana izany? Vao omaly mihitsy Maxime no nitantara ny fahorian-janany mizaka tokantrano tsy fidiny noho ny vohoka aloha loatra. Mitomany foana any amin'izy mivady hono ilay kalakely amin'ny olana mianjady ao amin'ny tokantrano vaony. Nidiran-doza mihitsy ny firenena amin'ireto ankizy tsy ampy saina miroboka amin'ny fanambadiana aloha loatra ireto ka. Izao koa ity dia ny taranako indray no hanampy isa an'ireo tokantrano fadiranovana ara-toekarena sy ara-tsosialy. Humm, kivy aho, kivy. Maha te hisitro-belona mihitsy. Sady ingahy Pascal Ray Sarah iny aloha dia tsy hanaiky velively ny zanany ho bevoka tsy manambady izany an! Hanambady izany le kely ka efa vonona daholo ny vola rehetra anaovana ny raharaha. Mety efa manetsiny angamba ny vatsim-pianarana iray volana ka mety efa nahangona izy izay volana telo nandraisany bourse izay e! Angaha moa dia ilana vola be le izy e! Shh! Tsotsoriny eny fotsiny dia samy vita ka! Maty hamelaka ny temainy izany mpafisaina an'lah zany a! Heverin'lah fa sahaza ny voninahitr'i Pascal izany? Vidin-kaja lty vidim-boninahitra. Ko raha tsy vitan'ny tsotsorina tahak'izany fotsiny ity fiainana ity ko. Rehefa tsy mba hiantoka ahy nareo zany dia tsy maninona fa ataonay mangingina ny fisoratam-panambadiana anay any amin'ny kaominina ko. Andraso aloha fa misy tsy aritro. Moa efa mba voadinikareo ve ny ho vokatry ny fiarahanareo natory ry Mickaël? Voadinika ve ramatoa ty dia hiafaran'ny fanambadiana atao maimaika? Voadinika koa ve dia tsy nanomana vola hiatrehana ny fikasany ny zanakao? Izao ilay atao hoe tsy mijery lavitra. Variana ny fahafinaretana minitra vitsy. Fohy fisainana ny dikan'izany. Mankaiza ny hiafaran'ny fohy fisainana? Valio ary Mika! Humm, tsy haiko izany e! Ie moa lesy izany iziko. Tsy fantany tokoa matoa ianjerany a! Any an-kady letsy ny hiafarany a! Dia hoimehezan'ny olona sy ataony resaka elah. Tena tezitra amin'ilay zanakao mihitsy aho ramatoa. Raha ny hatezerako no ampariko aminy dia asa fotsiny. Taiza tamin'ny fianakaviako na tamin'ny fianakavianao no mbola nisy fanambadiana noteren'ny kibo? Dia tsy maintsy atao izany ny raharahan'ireo hoy ianao? Atao ahoana moa rainy a! Zakaina fa zanaky ny tena. Ny adalan'ny hafa hono ihomehezana fa tafian-damba kosa ny an'ny tena. Tsy dia olana ny fanafian-damba atao aminy eo anatrehan'ny fiaraha-monina e! Manana vola anaovana ny raharahany isika. Saingy ny fianjahany ao an-tokantranony no vao mainka ihomehezan'ny olona azy mivady. Inona kosa ny fianjahana ao an-tokantrano izany? Afa-baraka e! Afa-baraka noho ny fahasahiranan'izy mivady. Amin'ny ady an-trano sy ny korontana rehetra. Koa ny asa fivelomana aza tsy ananan'ity ho raim-pianakaviana akory. Tsy ho zakan'ny sain'ireo koa ny fiainam-panambadiana ka mianjaka eo amason'ny fiarahamonina tsy tapenam-bava e! Ny tsy fahamatorana sy ny tsy fahavononana hanambady fa teren'ny kibo. Raha ny sitrapoko an! Tsy alefako hanambady izany iny zanako ao iny saingy tsy ny sitrapoko moa no atao fa ny sitrapon'ny ankizy. Amin'ny lafiny ilany an! Toa zarako indray aza hoe any ambadian'ikala Sarah ny zanako. Nahoana ramatoa? Tsy hitanao ho zanak'olona manan-katao ihany ve iny e? Toa mba manana noho isika ihany Pascal mivady ireny an! Dia maninona raha izany? Heverinao fa afafiny amin'ny zanany sy ny vinantony sy ny zafikeliny ary ny rafozany angaha ny hareny? Dia hahavita hijery fotsiny azy ireo any am-panambadiana any kosa ve Pascal mivady e? Hevitro ny hoe aleo tsy ho hasarotiny ilay fiainana e! Atao fotsiny ny raharahany dia ho hita eo indray izay tokony hatao aorianan'ny raharahany. Humm, raha za aloha dia tsy mba hanome azy mivady na dia vary tapa-kapoaka aza e! Eny fa na dia ho faty mosary ao tokantranony tsy voaomana ao aza izy mivady sy ny zanany. Tokony havela hiaina amin'ny safidiny izy ireo rehefa narahany ny safidiny hanambady. Humm. Avela hiaina izay zava-drehetra mitranga ao izy na ho ratsy na ho tsara ny vokatry ny safidiny e! Miala tsiny an! Eny e, misy ho sainina izany fa ny torimaso amin'izay atrehina. Eh, hoy ianao, raha hita tory amin'ity fiainana miha manahirana isan-tsegondra ity. Toa maika be nareo izany ry Monsieur Mickaël a! Ho aiza izy izany e? Oay, azafady lesy fa tena tsy hitako elah e! Dia ahoana lty? Mandeha tsara ny fianarana? Mandeha ratsy eo letsy ny fianarana. Ary aiza ny moto no mandeha tongotra e? Hum, tamin'ny mbola nianatra ihany lesy ny lanana iny e! F'elah marina ve tsy hanohy intsony e? Angaha mbola tsy fantatr'elah hoe hanambady e? Aa! Hanambady ahoana sahady lesy? Vao 18 taona ve letsy? Sa firy moa ialahy zao? Vao 18 tamin'ny iray volana teo aho letsy e! He! Angaha hita e! Teren'ny fitiavana dia tsy maintsy miroso amin'ny fanambadiana letsy Rafaby e! Fa maninona lty no maimaika sahala an'izany sahady a? Angaha efa nigalabona tamin'ny maha tokan-tena? Efa nanangona mety miatrika ny tokantrano koa angaha? K'efa hoe teren'ny fitiavana letsy e! Nareo ary ve tsy mba mahazo resaka sa ahoana? Ein! Vao maika ho aiza aloha ialahy io tô ohatran'ny tsy mahita olona mihitsy a! Tsy efa tao atsy ho atsy lesy ny raharahanay dia izay no mamaika ahy. Misy olona hovonjeko izay any amin'ny ville any. Tsy maintsy mba mikandrakandra kely aloha e! Ein! Aza adinoina ary rehefa manasa amin'ny andro malaza ry zandry a! Na dia maika aza aho dia hanipy hevitra kely amin'lah tokoa e! Soa mety amin'lah raha elah no ataoko vavolombelona. Aleo lesy fa hodinihako. Dinihana ahoana koa letsy e? Aa mbola tsy maintsy mamantatra ny asan'izany vavolombelona izany aho lesy a! Sao dia tsy haiko eo izany ko! Zay indray le ty sy le be fandinihana. Dinihana daholo izao zavatra rehetra tsy tokony hasarotina izao. Tsy maintsy dinihana tsara lesy ny zavatra atao mba tsy hanenenana ny vokany a! Tch! Diniho tsara ary fa tsy maninona akory na handà aza ialahy e! Zay aloha letsy fa sûr ialahy! Tahaka izay efa tany Anosy tany fa tsy. Zay letsy e! Natolotry ny Tapaporohana Production ho anao teo. Tsy hanin-jaza. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin-dRalala, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo. Nandray feo, Heroda Razavindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.